De miarabat skareta mnyeti futona etia etia mbuchara beti no misa nemzo futon zawa taficha tetera keno tona tani fandara na tsikuna fandara na rezera tsikemo zamu karakara sakafa eto mnyeti feita lafcha TV plus Madagascar de Androani va iniara kam tsikia dia itunja sakafu vovonja izia ana upisna si enaksua la givmo zani to lafki amzani amet mola tsfa ino zan sakafu zani kaneva de sakafu Malagasara de zeno ra tsikio shina naf karakara zay fa meloan'izay aloha tahaka ny mahazatra dia andaontsika etsena avy hatrany a hijery hoe inona ny zavatra ampiasaina rakarakara an'izay sakafo izay nda ho azy Ya de tonga soso matsara tsika ato amin'ny tanana izay misy an'i Monsieur Charlie de anonka amin'izay tsika amin'ny fikarakarana ny sakafo ary ny lokatsika izay fanambara teo moa izany efa avy nividy ny fangaro rehetrarehetra ilainy izay karakarana izay sakafo izay de tsiny izany fa inona moa izy teo angivy sy pirina ary enakisoa andro malagasy nandro malagasy mety fifangaron-tsakafo mety hoe mbola tsy retsika mihitsy izany mety hoe mbola tsy nandramantsika ihany ko a dia ho ampianarina aminao atao anatin'ny fandarana tsikonina andrano izany ohatra ny ahoana ny fikarakarana izay ary ho fantatro ihany ko hoe ay tena afaka afangaro tsara izay nandro izay dia ndahorontsika hanomboka avy hatrany amin'ny fikarakarana ka iny ny ataontsika voalohany ny atomboantsika izy ngama dia ny tetehantsika ny angivy a dia tsoahantsika ny Ny angivy moa izany dia anisany hoe legioma moa izany izy ity legioma izay tena anisany hoe ankafizin'ny malagasy kanefa ny raha ho an'ny ankizy ihany koa nefa dia tsy dia tena mankafy an'izy ity kanefa dia mitondra vokatsoa maro eo amin'ny vatany olombelona izy ity a dia ataontsika nakepatra izy ny antony anaovana azy izao izy ity izany dia ataontsika lafika izany a amin'le enakisoa sy le pirina izany atao lafika ataontsika lafika izy izany raha fitopitiana fofoa moa izany nyvokatsoa hoe hoentin'izay angivy izay amin'ny vatany olombelona sady asoroka any ity a dia manampy izy tiandre olona izay hoe manana olana eo amin'ny resaka goto moa izany a dia ny kolesterola ihany koa dia manampy amin'izay a ra soloha kavilia sinana an'izay vita dia ankoatran'izay ihany ko a manadio ny ra ihany ko a ny angivy a noho izany dia tsara ny fihinanana azy rehefa atao rony koa izy dia matsiro amin'ny malagasy ampiarahana amin'ny anamamy isaka malao ity pirina ampiasaintsika ity izao pirina gasy ao mazava ho azy raha ohatra hoe atao vinavinaina tsotsotra hoe ny vidin'izy ity mety hoe otrinona eo ny vidin'izy ity ny kilao izany izy io a dimy arivo sy ray alina 75 000 francs mbola somary lafolafo lafo fa mazaka olona maro satria raha fianakaviana iray zao a raha eny mianaka zany zao a raha io pirina fahefany sy atsasaka fahefany a miampianako soatsasany ampitsara zany hoe ny pirina zany eto ny tena bazin'ny sakafotsika le pirina eto misy karazany izy ito pirina ohatra n'le zanatsoro ireny a azo jerena tsara fa tsy le pirina kely le ndasina le eny izy ireny pirina lena mazava ho azy pirina lena le izy misy daholo eny hoe pirina avy any ambato pirina avy any ambato ndrasaka ia dia voatetika somatsara moa izany ny angivy a voazarana kefatra ohatra n'izao ny paoziny a dia iroso indraytsika amin'ny zavatra manaraka iny indray nykarakarantsika manaraka ny anitra sy ny azahoana ny tsirony izany dia mahazatra antsika malagasy moa dia ny tongolo gasy a dia sakamalao a sy indraindray misy zava-maintso kely a anaovantsika azy fa ny fisafidintsika androany a dia ny tongolo gasy ny sakamalao zavatra azay tena hoe mora hita dia mora hita tokoa eny an-tsena moa izany tongolo gasy sakamalao a ny fomba fanaovana azy a dia samy manana afaka tetehana fotsiny izy indraindray tonga dia poletina pitserinapitserina izany a misy koa afaka tetehantsika amin'ny moramora afaka koa mety rapena sy anaovantsika anazy lasa angalako sotro kely ianao sotro ny fanaovana anazy a sady sotro kely sa sotro be namenanao sotro be a ay sady fihinananao izany sady mba mianatra koa kezy azy any tonga dia manao fa mahay tonga dia makasotrobe ndri dia pitserinao lasana veriko pitserina ndreto ary navangory kely anaty tanany ie afaka totoatsika amin'ny loana kely any koa izy ty raha toka hoe manaloana kely tsika ohatra any dia azadonoana moa izany ny
mampiasa sira kely raha ohatra hoe toto an'izay isika amin'izay mba manamora ny fitotoana sady malemy tsara ny tongolo gasy amin'izay fotoana izay. Ny amin'ny fahasalamana tongolo gasy moa izany dia mety koa amin'ny resaka tension indray atao hoanina izy na atao suppositoire raha isan'andro mahasalama. Ye de iroso amin'ny sakamalao indray tsika rehefa voatetika ny tongolo gasy. Dia ohatra ny fanaovana sakamalao misy rapena dia misy tetehana fa angamba ny rapena zao no tokony tsara ataontsika. Eny ary rehefa vita ny tongolo gasy dia ny sakamalao moa izany nitra indray tsika tafikarakarana sakamalao ary ny rapentsika izay sakamalao izay izany nampiasa rapy karoty izany tsika nanaovana an'izay sakamalao izay fa tsitatsitsatsiaritra kely aloha mialohan'ny anoizantsika ny fikarakarana dia mahita ndreto labizy eto anoloana ndreto isika sady karazana astuce kely any moa izany izy ity raha toka hoe somary tonga ny lalitra amin'izany hoe manafika ny lalitra satria rehefa misy sakafo ohatr'izao moa izany dia matetika misy lalitra foana miodidy manodidina ny sakafo dia asiana labizy ohatran'izao mirehitra mazava ho azy dia hitanao fa tsy miodidy eo amin'ny sakafo ataonao intsony ny lalitra izay tsisatsisatra tsiaritra kely izay fandaontsika iroso avy hatrany indray ary amin'ny fikarakarana tohizantsika fikarakarana ina indray nataontsika manaraka andeha haka ny vilany izany tsika andro amin'izay tsika izy ito moa izany raha tena manao tsika ny fanasana anazy sy ny fikarakarana fa ny préparation izany raha tokony izy eo amin'ny folo minitra eo dia iny vilany kely anaovantsika anazy izany dia angatahako mihitsy izany kezy anao anazy alaina izany ito tsara dia alahatra izy ito atao lafika ataontsika lafika ato anatiny ato izany efatsikaefa angivina atao lafika dia izy alohatra izao mety daholo izay anaovana anazy natao maromaro ary izy toa dia rehefa miasa moa izany atao maromaro dia izay efa apetraka fotsiny dia alahatra antsika eo amin'ny vody vilany moa izany ilay angivy izay mahalafika anazy araka nefa nambarako teo moa izany dia ny ankizy kely tsy dia tian'izy ity loatra ny tanora ihany koa tsy dia tia anazy dia fomba anankiray izy ity ahafahanareo hoe mampihinana angivy ny ankizy ao an-trano satria dia tena ilain'ny vatany izay araka nefa nambarako teo satria mitondra fahasalamana mitondra vokatsoa eo amin'ny vatantsika olombelona rehefa voapetraka daholo ny angivy rehetrarehetra dia apetrakantsika amin'izay ilay bolabolakena izany hoe tsy tetehana izany izy ty moa fanandramana dia kely fa raha n'izy atao betsaka tonga dia alefa miaraka ohatra izao ilay izy dia izay vao alefantsika ny trondro ny pirina gasy ny antony mora may ilay pirina gasy iny raha inona alefa voalohany dia tonga dia alefantsika izy aparitako ao ny atsasany atsasany azafadydia alefa amin'izay ny anitra kely atsasany kely mety daholo na tonga dia alefa miaraka dia alefa koa ny atsasany sakamalao tongolo gasy ilay voalohany teo dia sakamalao ilay faharoa dia alefa ndraiky izy ihany ambo alefako daholy etompoko izany hoe atao tsasany antsasany elanelanina amin'izay tafiditra tsaranna izy eny ary moa tsy mai ny antra alefantsika ny ambony alefantsika ny ambony tongolo gasy tongologasy izay vetivety dia vita ilay izy mahandro anazy sisy sahaboabo eo amin'ny firy minitra indray ny fandrahontsika n'izy ity eo amin'ny dimy ambin'ny folo minitra ka hatramin'ny roapolo minitra dia atao feudo faraha moa izany voalefantsika ny rano sahaza ho anazy sady alanantsika rano menaka sira sira mazava ho azy moa izany satria ratsy be ny sakafo raha vao tsy misy dia sira no alefantsika voalohany dia mba sotomin'ny rano izy hidina any ambany samy may sira daholo angamba aloha manao kely dia manampy toy izay manao betsaka dia ny efa tsy afaka anesoranao tsony ndray va aveo arotsaka ny sira vita ny sira dia alefantsika ny rano mba hosotomin'ilay rano hidina any ambany izy ohatra ny ahoana indray mifatra n'ilay ranoy rano juste hoe tsy ampamay anazy angala eraky iny izao dia efa mety raha ohatra izany raha vilany ohatra n'izao izy dia ohatrany hoe ampahatelo n'izao dia efa mety manarak'izay rano menaka kelykely kely de kelykely de kely fa efa nasiana an'la lara tsy voatery facultatif tsy voatery asiana menaka fa afaka la tavilenako soa no atao de efa mitera menaka izay eny ary hosaromako amin'izay la vilantsika efa izay daholy dia ho ataingintsika ry ambonin'ny fandrahoana amin'izay ary afo malefaka feudo mety daholo na fatapera
Nafatana charbon électrique. Mais tu vois, on a des femmes vides, c'est que tu as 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 des miaraka aminazy a afaka lasary votabia a misy tongolo a dia afaka koa ro mazava malagasy afaka ihany koa nefa ny ronangivy ihany koa tsy maninona ronangivy ie manao ronangivy fotsiny tsika dia efa mety afaka ampiarahana aminazy dia mirary mihinana sakafo tsara amin'ny fety mandra-piandritsika an'izay pirina senakisosy angivy izay a dia tsara foana ny mampatsiahanao vetivety hoe inona daholy a ny fangaro ilaina raha toa ka hoe ikarakara an'izay a dia indro ary aho mihinanao vetran'izany ireto avy ny zavatra ilaina raha ikarakara ny pirina senakisosy angivy pirina gasy sy lena henakisoa tongolo gasy sakamalao angivy sira menaka tsika izao fa efa masaka ny pirina senakisoa amin'ny angivy a dia efa ritra tsara moa izany efa tarana anazy hoe masaka mila foana nefa ny manandrana rehefa hoe mijena izay famasana izay tsika satria izay nefa tarana azy hoe tena masaka tsara izy a dia hopataintsika amin'izay ilay izy a dia oloarantsika izany moa izany ny andoatra anazy ity a dia oloarako fotsiny izany izy ity arakaraka izy hitako hoe mampetipety anazy a na dia izany raha sintsika endriny tsara ihany ilay izy a ny angivy no alaiko voalohany mila kendrena tsara ihany koa moa izany ny endriky ny fametrahantsika azy ity a mba hoe anintona ny maso satria ny maso ihany koa dia anisany hoe ny endriny ihany koa dia anisany hoe mikaonty a ao anatin'izay sakafo izay a dia ti a lay a bolabolakena zahy saka mety be sa tsy mety nametrahako azy eny ary dia izay sakafontsika tamin'ny etianio ity a kanefa na izany ady izany ary aloha a dia mila mpiana olona ihany eto mijoro vavolombelany amin'ny tsirony ity sakafontsika ity a dia ny zanany vavy ihany moa izany zanako misy ohatra ary vavy ihany a no atsontsika anarana ity sakafo ity a dia ampandrosontsika avy hatrany izy a mandrosoa ianao a jonko na anaran'ny zanany a dia tonga dia ampanandramantsika ny sakafo avy hatrany izy moa izany a tia ny sotro sy ny fourchette akavy kely izy ie kavy kely izy io moa izany a misy ro mazava azo ataontsika misy lasary a misy a sy tiatsika araka ny fanaovantsika azy ny sira amin'izay itiavantsika anazy raha kanefa nambarato moa izany raha hoe sendra tsy ampy sira kely a dia azonao atao tsara mihitsy ny manampy a sira amin'izay loakantsika izay matsiro ilay izy ohatra ny ahoana ny tsirony tsara mandramo ilay angivy nareo ankizy tsy tia angivy mandramo e ao maka angivy ahoana ny tsiron'ilay angivy tsara ka tsara ie tsara moa izany ry zareo ilay angivy a izy moa izany dia anisany hoe tsy dia tia an'izay angivy izay kanefa dia tia ilay izy satria mifangaro amin'lay tsiron'lay mifangaro amin'ilay angivy izany tsiron'ilay pirina sy lenakisoa izay nafangaro tao anatiny a miampy ny hanitra maro isan-karazany ihany koa dia izay ny sakafontsika tamin'ny etianio ity ankasitrahana feno ianao monsieur charlie a nanolotra an'izay sakafo izay any ny mpanaraka ny fandaranatsikonina ny androany misy teny kely farany avy any aminao sodra betsaka ny fandaranatsikonina nampazoto anay indray ivena andro a izara koa mba hampirisika an'iray mpianakaviana sy ny tontolonao anatin'ny tokantrano rehetra mba hianatra andro fa ao anatin'ny fandrahoana sakafo ny fiatombohan'ny rehetrarehetra ia araka izany ihany ko a dia efa manantanina ny tamo avao koa sika amin'izao fotoana izao a dia inona indray ny firaritsoa avy aminao any mpisaina ny tokantrano amin'ny tamo avao valo amby folo sora arivo avy iny firarintsoa dia voalohany indrindra ho salama daholo tsika dia na misakafo be ary sa mitandrina ny fahasalamany izany a mahay mandanjalanja ny zavatra rehetra dia mba samy hay mba ho tafita soa sy tahian'andriamanitra daholo tsika dia samy hay tantana daholo amin'ny fiainan rehetra
Enyar, fend de fend kuzi zavatare tare treya. Angastana bedeve, meso Charlie angastana kuchungko dana janani sakafa. Aznario tato saraminsa ma mernani tisa kaftiani tu kachano anya. Pirna si enaksu amniangiv mozaniangiv nuna to laf kete tuwa. Mujan manawanazia tsi madan ftona elayan kune farano izay nareo. Angastana fend anarkizane tram farani amnialajbi mbola misen famerena fandaratsika amni fulu jamarena de ma mesakani veluma manja presa kanjayar. Veluma taul.